Ny mety ho toetrin'andro eny an-dranomasina ny alarobia 4 May 2024 amin'ny 9 maraina hatramin'ny alakamisy 5 May 2024 amin'ny 9 maraina. Tombanana hitoetra hatrany ny andro avy atsimo andrefana atao anatin'ny 2 andro manaraka. Ikorotana araka izany ny toetry ny andro any an-dranomasina ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo ary atsinana nosy. Aherin ranomasina amin'ny ankapobeny tombanana ho 2.5 hatramin'ny 3 metatra ny havon'ny onja any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinana nosy. Andidina ny 3.5 metatra kosa ny amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo nosy. Anio talata 13 May eo anelanelany Morombe sy Tolagnaro. Anio hatramin'ny alarobia 14 May eo anelanelany Belotsiribiny sy Morombe. Ny alarobia 14 May hatramin'ny alakamisy 15 May eo anelanelany Tolagnaro sy Nosy-Varika. Mahazo fampitandremana amin'ny loko mena amin'ny avon'ny Alondrano eo anelanelany Morombe sy Tolagnaro, fampitandremana amin'ny loko mavo eo anelanelany Morombe sy Belotsiribiny ary Tolagnaro sy Nosy-Varika. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omeny manam-pahefana isan'ny tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, anorana tandrifin-drahona ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 70 hatramin'ny 570 km isan'ora. Anonjabena aherin'ny ranomasina, havon'ny onja 2 hatramin'ny 2.5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona vitsy ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 70 km isan'ora. Anonjabena aherin'ny ranomasina, havon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2.5 metatra noho ny alondrano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Tolagnaro, anorana tandrifin-drahona vitsy ny any avaratra Ivangaindrano ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora. Ahatratra 70 km isan'ora indraindray. Anonjabena aherin'ny ranomasina, havon'ny onja 2 hatramin'ny 2.5 metatra noho ny alondrano avy atsimo. Tolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahoana amin'ny Sitokotoko ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora. Aherin'ny ranomasina, havon'ny onja 3 metatra noho ny alondrano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankabo, Ibalikany Masoandro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 570 km isan'ora. Aherin'ny ranomasina, havon'ny onja andidina ny 3 metatra. Tanjona Ankabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Omaina amin'ny ankapobeny, anorana tandrifin-drahona vitsy, morontsiraka Melaky amin'ny farany ifem-potoana ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 km isan'ora. Ahatratra 70 km isan'ora manakaiky amin'ny Morombe. Anonjabena aherin'ny ranomasina noho ny alondrano avy atsimo, havon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2.5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Ibalikany Masoandro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 70 km isan'ora ny maraina. Ahatratra 570 km isan'ora ny manakaiky any Analalava ho avy andrefana kosa ny Dolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 km isan'ora. Ho toy ny ranomasina, havon'ny onja ho latsaky ny 8.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Omaina amin'ny ankapobeny, io vaovao ny fitokana rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 km isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ka ho 30 hatramin'ny 70 km isan'ora ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho toy ny ranomasina, havon'ny onja ho latsaky ny 8.5 metatra.